Angvahaliana, indray tonga klasy tonga vavy no itsidihanay ny tokantranonao tonga soa ato anatin'ny fotoanan'ny fampalalana vao eto amin'ny MBS. Manantitra ny arabao tsika rehetra izay manaraka izany ary manasanao tsisaraka aminay hatramin'ny farany. Ny sasarantsika ny vaovao amin'ity androan'ity dia mikasika ny fividianana solombavim-bahoaka avetrandy. Mitoetra ny fidinana ifotony ataon'ny kandida solombavim-bahoaka totry ny Team 45 ka androany dia teny amin'ny toby fiantsonana fasan'ny karana indray no tsidihan'ny kandida prelisitra ao amin'ny boriborita ny fahefatra ny ara-diteny antoerana ary nanolotra ireo kandida ireo tamin'ny fomba ofisialy ny filoha mpanorona ny antoko tiako i Madagasikara. Lorette Berton sy Manoro Andriamalalany nanao ny fanadidiana teny antoerana. Mbola ny ale no vita, ny retoro amin'izay no antsika. Kandida miasa sy mitondra vahaolana ho an'ny vahoaka ao amin'ny boriboritany fahefatra ny lisitra tarihan'ny Ramboasalama Emilien izay ilatsaka ho fidiana solombavam-bahoaka amin'ny 17 ny volana Mai ho avy izao amin'ny anaran'ny Team 45. Izy efatra amin'ny rahalahy ihany no nahazo ny tso-drano avy amin'ny filohan'ny antoko Team Andriamatoa Marka Ravalomanana. Tonga nanolotra ireo kandida ireo fanta-bahoaka teny amin'ny boriboritany fahefatra tetsy amin'ny fasan'ny karana ny filoha nasionalin'ny Team ny any Marandray teo. Tia mpahafantatra ny olona fa kandida izay atolotra ny tiako Madagasikara dia manana ny fahalalahana mitondra sy mampiasa ny anarana hoe tiako Madagasikara izy. Dia misy efatra izy ireo natolotra teo, dia inga Ramboasalama Emilien, dia inga Ramarsan de Landria, dia inga Rakotarson Jarsen, dia inga Ezekiela, conseil municipal izy io raha tsy diso aho. Dia izy ireo zany natolotra teo fantatry ny olona satria eto amin'ny fasan-karana eto nge mifanerasera be ny olona. Zay ny safidanako ny teto mba fantatry ny olona izy hoe hay tena misy marina ilay kandida tena napetraka président Ravalomanana satria misy mitondra an'ilay anarana zay izy akoatran'ireo a tsy nanolotra ary anankiray any ny tso-drano meko fa tsy betsaka izany. Efa mazava ny soro-dalana arahana ho an'ny kandida solombavam-bahoaka tarihan'ny Ramboasalama Emilien sy ny prelisitra aminy araka ny foto-kevitra hijoroany antoko Team nanolotra azy. Solombavam-bahoaka hijery ny tompontsohany eto amin'ny fasan-karana no nalorona Andriamatoa filohanay fa tsy hijery ny tompontsohanay. Nanao amin'ny fanatsarantia dia fanontenanay nanao an'ity teto a ary mbola hotohizina ary mbola hatsaraina tsaratsara koa mba hahafahan'ny sehatra ato amin'ny fitaterana hipetraka eto ary izany ny adivanay a solombavam-bahoaka tompoko. Président Ravalomanana io a no namiataka anareo teto dia mahalala tsara ihany ko a fa matomborosaka amin'ny anaran'ny antoko Team manatolotry ny président Ravalomanana dia vonona hiaro ny tompontsoa antsika avy aty amin'ny fasan-karana sy ny antrenemanodisma. Efatra mianada ireo kandida prelisitra natolotry ny antoko tiako Madagasikara ho fidiana ho solombavam-bahoaka ao amin'ny boriboritany fahefatra. Nahazo tso-drano ary naverimbery ny filoha nasionaly ny antoko hatrany izany. Ramboasalama Emilien no lisitra voalohany, Ramarsan de Landry kosa no lisitra faharoa ary manana suppléant roa lahy izy ireo. Vaovao mifandraika amin'izay fifidianana solombavam-bahoaka izay hatrany sy nanamafiny teo anivon'ny CFM na ny komitin'ny fampiavanana malagasy fa ilaina ny fanaovan'ny kandida ho solombavam-bahoaka ilay dina antsoina hoe toky nomena. Tafiditra ao anatin'ny fanaraha-maso ny asan'izy ireo mandritra ny 5 taona izany raha ny fanazavana hatrany na izany aza nefa dia nambarana izy ireo fa tsy antery ny fanaovan'ireo kandida nisony 5000 solombavam-bahoaka vonona sy mendrika ny malagasy. Germain Menjanahary, Mathieu Plancy. Mila solombavam-bahoaka vanona sisa ary mendrika ny olom-pirenena i Madagasikara. Isan'ny fototra nahatonga ny fandrafetana ilay dina izay niarahany ny CENI, ny HCDDD, ny CNDS, ny CSI, ny Bianco, Samifin, CFM, ny Etsikaroy, ny Transparency International ary ny Justice Pena Molavola mba ho fanaraha-maso ireo kandida ho solombavam-bahoaka amin'ny fanatanterahana ny asan'izy ireo. Nanamafy ny filohalevitry ny CFM mafaritany Antananarivo androany fa zava-dehibe ho an'ny Madagasikara ny fanaovan'ny kandida sony momba ity sarta ity satria tsy solombavam-bahoaka mpanangatanana fotsiny no ilain'ny Malagasy fa mahafehy sy matianina amin'ny asa andrasana aminy. Misy ny fiarahany CFM sy ny comité paritaire io a misy entité 20, misy vondrona 20 anatiny io a dia avy amin'ny rafim-panjakana ny 7 ary ny société civile ny 5 ao anatiny io dia io no namolavola an'le hoe charte de bonne conduite a toky nomena zay zany a dia ivoizana eo anatrehan'izao tontolo izao ary mba hahafahana hoe
mampivohitra tsara fa hoe mila solombavam-bahoaka vanona sy vonona ary sasy mendrika ny olom-pirenena malagasy zay mila solombavam-bahoaka vanona vonona sa ary mendrika ny olom-pirenena malagasy ka dia zay no antony tsy hoe sanatria tsy ampy ny lalàna fa misy kosa ny hoe fampatsiahivana ary misy koa ny hoe famenona amin'ny zavatra tsy voambarany lalàna ary famezana lanja ny ara moraly ihany koa dia zay no antony a anaovana an'ity hoe sarte ty ty toky nomena ka ity no entina ho soniavy ny kandida tsirairay any amin'ny circonscription électorale any amin'ny faritra anaovana ny fifidianana zany a dia ity toky nomena ity a de misy andininy sivy ambyroapolo de eo ny hoe mialohan'ny fifidianana ao arinany fandatsahambato mandritra ny fandatsahambato ary aorinany fandatsahambato. Ankoatra izay dia nambarany fa tsy soatoavina mahamalagasy ny fitsaram-bahoaka izay manomboka mahazo vana teto Madagasikara indray tato ato izay ny rehetra no miaraka misalahy amin'ny fanafanana izany hoy izy izay miainga avy amin'ny fanabeazana ny tanora sy ny mpiarabelona eny anivo ny fiarahamonina. Ankoatra izay ny famerenana ny fampitokisana eo amin'ny mpitany filaminana sy ny vahoaka eny ifotony. Zavatra be da be ohatra hoe aresaka kolikoly rehefa tsy mahatokony ny fitsarana sy ny gendarme sy ny polisy a ny olona de tonga de ataony eo zany zavatra zany zany tsy maome alalana an'iza n'iza mihitsy am'zany a fa tsy tokony samy mandray ny andraikina zay izy hoe fandraisana andraikitra matotra sy marina ara-potoana no afahana isoroka an'io ny andraikitry ndrehetra samy mandraindraitra na nyray aman-dreny eo amin'ny tanàna na nray aman-dreny ny teraka ny eo amin'ny fokon'olona ny fokontany mandray andraikitra dolidoly amin'ny zavatra ohatra ireny a mba tsy hoe amiraviran'ny aina na samytia koa hoe lasa isolo ny fanjakana ny vahoaka. Miantso fitoniana ho an'ny rehetra arak'izany izy ireo mba samy hotony amin'izao fiatrehan'ny Madagasikara ny fifidianana izao. Ankoatra izay dia no mafisiny fa ilaina ihany koa ny fanaraha-maso ireo solombavam-bahoaka amin'ny fanatanterana ny asany amin'ny lalan'ilay sarto na ny tokony omena raha toa ka mpanaraha-maso ny mpanatanteraka no andraikitra izy ireo. Lafim-baovao hafa kosa indray sy nanome 24 ora ny fanjakana ireo interna miasa amin'ny hôpitalim-panjakana eto Antananarivo ny alatsinainy teo mba andoavana ny tambikaraman'izy ireo nandritra ny efa bolana. Mbola nitohy andro niaraka izany sy izay fitakiana izay. Mpianatra taona fahafito sy fahavalo amin'ny sampam-pampianarana ompitsabo eny amin'ny oniversite ireo interna ireo ary efa manomboka miasa ao amin'ny hôpitalim-panjakana. Izy ireo no miandraikitra ny fampiodinana ny hôpitaly amin'ny ankapobeny isan'izany moa ny fiandrasana ny marary amin'ny alina ny fandraisana an-tanana marary voatonga sy ny fanaraha-maso ireo marary izay mila fitsaboana tampoka. Raha tsy mivaly ao anatin'ny 24 ora ny fangatahan'izy ireo dia ampiato ny asany eny amin'ny hôpitaly ireto interna ireto raha mpitso. Tsara ny mampafantatra fa mpianatra mpitsabo ao amin'ny hôpitaly Befelatanana HR Anosy sy avy any amin'ny faritry Toamasina sy Majanga ireto manatanteraka fitokonana eto anoloan'ny hôpitalin'ny HR ireto raha toa ka efa nanomboka kosa ny fitokonana ny tany Toliara andro vitsy lasa izay. Fa ho toy n'ilay vaovao avy any feno arivo be kosa indray efa hita ny razana misa enina tamin'ireo mpitrandraka volamena izay tototry ny tanjy ny farany herinandro lasa teo raha toa ka mbola karohana kosa amin'izao fotoana izao ny efatra amin'izy ireo. Efa manomboka hafanenina ny olona amin'ny fikaroana izany satria sarotra dia sarotra ny fitadiavana ireo razana ireo ary mieritreritra ny ampiato izay fikaroana izay ireo tompony andraikitra any an-toerana saingy asiana marika fahatsiarovana kosa eo amin'ilay toerana izay namoizan'izy ireo a ny ainy tsiarantsika ary ny andindinzay entiny no ro fitiavana. Hatramin'ny omaly tsy nahitamboka ny fikaroana ireo razana efatra ambony tao feno arivo be faritra Bongolava Marina fa mpitrandraka volamena tao antoerana ireo olona maty ireo. Izy ireo izay maty vokatry ny fiotsahan'ny tany. Tsy aivina folo no indray maty tamin'ny alady teo ka ny enina tamin'ireo no hita rehefa nandeha ny fikaroana. Manano sarotra amin'ny fitadiavana amin-drazana ireo olona any antoerana amin'izao raha ny loharanom-baovao azo. Noho izany mety hijanona treto ny fitadiavana ireo razana efatra ambony ho iatranony vaovao avy any antoerana raha toa ka asiana tsangam-bato kosa ao amin'ilay toerana nitrangan'ny loza ho fanomezam-boninahitra ny maty. Manoloana ny tranga toy izao tsikaritra fa tsy misy ny fanaraha-maso akaiky sy ny fandraisana andraikitry ny manam-pahefana eto amintsika eo amin'izay tontolo ny fitrandrahana izay anika tsy vitsy ireo olona matimaty foana toy izao.
Eo amin'izay vaovao nitranga mpiaramonina izay atrantsy nitrangana fitsaram-bahoaka tany Vatomandry ny alatsinainy teo araka ny vaovao izay nangonin'ny mpanao gazetinay. Roa lahy no maty vokatra izay fitsaram-bahoaka izay sy marihana moa fa mbola tsy fantatra ny tena anton'izao fitsaram-bahoaka izao. No fitiavana hatrany no mitatitra izay vaovao izay. Roa lahy tsy fantam-piaviana no maty novonoan'ny fokon'olona tany Vatomandry tao amin'ny kaominina ambanivohitra Ambodotavolo 520 kilometatra atsidirana any Vatomandry tamin'ny voalohany ity herinandro ity. Tsy vita novonoana fotsiny ihany izy ireo fa nodorana ihany koa. Efa hatramin'ny faran'ny herinandro teo no nisy ny fifanenjehana teo amin'ireo tovolahy miisa roa heverin'ny mponina fa tsy ho lahy. Izy ireo lahy ireo izay avy any amin'ny zanatany ivelany Ambodotavolo no nitsoaka tao amin'ny kaominina io saingy tsy afa-nitsoaka rehefa tonga teny amin'ny tendrombohitra iray antsoina hoe Belela. Araikitra ny fitsaram-bahoaka ka maty ary mbola nodorana ihany koa izy ireo lahy ireo. Araka ny vaovaovao iray tsy mbola fantatra mazava ny tena antony namonoana ny vahoaka ireo roa lahy. Manoloana ity raharaha ity, voantso ny zandary ao Vatomandry ny ben'ny tanàna Ambodotavolo. Fa maranitsika izao vaovao izao ny eo amin'ny vaovaon'ny finoana sy ny kolontsaina kosa indray a mankalaza ny fa efapolo taona nijoroany ny sampana vokovoko manga etsy amin'ny FJKM Tsimamasina amin'izao fotoana izao ary ho fanamariana izay dia isy ny fampisehoana goavana izay tanterahan'izy ireo amin'ny lapan'ny kolontsaina ny fanatanjahantena sy ny Mahamasina. Ankoatra izay dia isy ihany koa ny fampisehoana iarahana amin'ireo mpanakanto maro tanjona moa dia ny fitoriana ny filazantsara ho an'ny mpona eto Antananarivo sy ny manodidina. Germain Menjanahary, Mathieu Plancy. Manomboka ny volana May ka hatramin'ny volana Jona ho avy izao no fanamariana ny 50 taona ny sampana vokovoko manga ao amin'ny FJKM atsimon'ny Mahamasina. Isan'ny fisantarana izany ny segoavana izay ho ataon'ny tanora fanantenana atsimon'ny Mahamasina otronin'ny Mame Robinson Sirija Ramanantoana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena Mahamasina ny voalohan'ny volana May izao. Raha ny fanazavana dia Ariel Musical Comedy no isan'ny aseho amin'ny fotoana io izay fantatra fa isan'ny sambany no nanaovana izany. Efa milamina avokoa ny fiatrehana raha ny fanazavana tamin'ny alalan'ny tafa ho an'ny mpanao gazety izay nataon'izy ireo androany. Seho anankiray lehibe izy no fitiavana tantarakira na hoe comédie musicale no ilazana azy tsotra hamantarana azy. Seho amin'aran'izany ny hira, fihetsika, dihy, fitafiana manambara indrindra fitiavan'Andriamanitra. Ho tantarainy ao anatin'izany seho zany zany a milalan'ny hira ny namoron'Andriamanitra izao tontolo izao, ny tantara ny zanak'Israely tany Egypta, momba Jesosy Kristy ny fahaterahany, ny lalaina sy fijaliana ny fitsangana tamin'ny maty ary koa izy ny fitiavana mampiseho ny fiainana ankehitriny. Izany no anasana ny vahoaka an'Antananarivo a ny alarobia ray May ho avy izao manomboka amin'ny telo ora tolakandro ao amin'ny palais de sport a Mahamasina. FJKM dia fiangonana reforme ny avao mandrakariva tsy ratsy akory a ary verina fa tsara ny gala evangelika na rindrakira mpilazantsara na tsapana fa mba nieritreritra zao hoe andao hitady zavatra hafa entina hitoriana an'Andriamanitra dia nieritreritra hoe andao anao comédie musicale na tantarakira. Tanjona ny fitoriana ny filazantsara ho an'ny mponina eto Antananarivo indrindra fa amin'ny alalan'ny sehogoavana tahaka izao. Raha ny fanazavana hatrany dia isan'ny ananan-jara lehibe ihany koa I Mame Robinson sy Sirija Ramanantoana ao anatin'ilay fampisehoana mandritra io fotoana io. Manentana ny rehetra mba ho tonga maro arak'izany ny mpikarakara indrindra fa hiara isalahy amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra. Dia izay ihany koa tompo lasy ovavy no mamarina ny vaovaontsika ho an'ny androany. Aza dinoana fa misy ny fandarana manokana iarahanao amin'ny filoha nasionaly ny antoko tiako I Madagasikara aorian'izao fampalalam-baovao izao ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny rampitso indray.